Mamiratra trany sy ny mpilalao baolina kitra malagasy any amin'ireo kluba malaza any ivelany any. Ankoatra an'ireo izay efa fiantso rehefa hiatrika ny lalao iraisam-pirenena amin'ny ekipam-pirenena malagasy dia misy ihany koa ireo mpilalao tsara ho fantatra toy ny Rakotovaza Alana. Arao avy hatrany. Teratany malagasy Rakotovaza Alana araka amin'ny 20 taona izy amin'izao fotoana izao ary mpiandry tsato-kazo reserve ao amin'ny US Créteil Lusitanos. Ranjanana tokoa ny tovolahy satria dia mirefy iray metatra sy 3.8 ary milanja 5.7 kilao. Tamin'ny herintaona izy no niditra tao amin'ny ekipan'ny Créteil rehefa hita sahady fa misongadina eo amin'ny toe-batana sy ny fahaiza-manao ara-teknika efa mihoatra ny antonony ny ranonambaran'ny mpanazatra. Mahay mamaky endry dalao tsara izy ary anisan'ny mamiratra tokoa eo amin'ny fandakana sy filalaovana baolina. Mahay mandray fanapa-kevitra aingana ihany koa izy arakaraka ny fizotron'ny lalao. Nanamafy ny fanazaran-tena niaraka tamin'ireo matihana izy nanomboka tamin'ny faraparan'ny volana septambra 2020 tanjon'ity mpilalao baolina kitra ity ny ampitombo fahalalana atranty ka ho voantso hiaro ny voninahim-pirenena miaraka amin'ny ekipam-pirenena malagasy. Dia izay ihany koa no nentiko nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampilalam-baovao tamin'ity alina ity. Mankasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandra-pitafa indray tompoko lahy sy tompoko vavy.